Ni tsara ho fantatra kosa ka momba ny fifidianana lolona indray no entina aminareo hatao anatiny ity fanadidina manaraka ity. Dimialina sefatra tsariary isaky ny lisitra no tsy maintsy alohan'ny kandida ho lolona ampiasaina ny famitana ny bulletin tokana araka ny fanapahan-kevitra andraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny governemanta ny talata lasa teo. Aritra 5 andro ho fametrahana ny atota taratasy filatsahan-kofidiana ka ny 20 novambra 2023 no voatondro anombohan'izany. Mifidy lehibe ny mandray anjara amin'ny latsabato amin'ny fifidianana lolona. Ny antoky sy vondrona politika nahazo toerana betsaka tamin'ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolo-tsaina dia efa miomana amin'ny fitiliana izay kandida atolotra izy ireo amin'ny fifidianana senatera. Anisan'ny efa nilaza fa andray anjara ao anatin'izay fifidianana lolona izay ny HVM, ny TIM, Leader Fanil, ny MTS, ny MAPAR. Ny 25 desambra ho avy izao no hanatontosana ny fandatsahambato amin'ny fifidianana lolona ka ny voamiora nasionaly maleo tena misana ny fifidianana ny manomana izany. Raha totaly dia senatera 3 no handrafitra ny sena voalohany amin'ny repoblika fahefatra. Lolona 2 no vidian'ny mpifidy lehibe izay ahitana ny be ny tanàna sy mpanolo-tsain'ny tanàna nandritra ny fifidianana senatera. Izany hoe senatera 7 isa-paritany. Ny filoham-pirenena kosa no manendry ny lolona raika amin'ny 20 ambiny.